André Matoa afloan ni tetezamita. André Matoa isa ni leiben ni antpanzakana. André Matoa sera Matoa isa ni piaramiasa pikamba na wam guvernementa. André Matoa sera Matoa isa ni ambassador ar sultena sapandara ira sa pirenena munna simiasa etu a Madagascar. Ianareo olomanankaja maro sivily sy miaramila, ianareo namana mpanao gazety tompilasy tompoko vavy, ny voalohany teniko dia manantitra ny arahaba ho anareo olomanankaja nasaina manatrika izao lanonana izao natao anolorana ny mpikambana ao amin'ny governemanta ny tetezamita ifanarahana sy resan'ny firenena. Isorana ny vahoaka malagasy amin'ny fanoanana ny ezaka natao ka natongavana amin'izao dingana izao. Tiako ihany koa ny misaotra manokana ny filohan'ny tetezamita Andry Nirina Rajoelina noho ny fiaraha-miasa mba hitandrovana ny fihavanana sy ny tombontsoa ambony ny firenena. Tsy adino koa nefa ny misaotra ireo izay nandray anjara mavitrika tamin'ny fifampidiniana teo amin'ny fananganana ity governemanta ity. Ny vondrona politika, ny sehatra tsy miankina, ny vondrona iraisam-pirenena sy ny sisa sy ny sisa. Matoa tonga amin'izao tanjona izao isika satria samy nandray ny andraikitra tandrify azy avy ny tsirairay. Ny fomba nentina ny safidianana ny mpikambana ao anatin'ity governemanta ity dia natao araky ny toromarika voalaza ao amin'ny tondrozotra. Ny mpikambana dia nalena avy tamin'ny lisitra natolotra ireo vondrona politika nanao ny sonia izay samy nandraisana solotena ao amin'ity governemanta ity. Nojerena koa ny fifandanjana ara-paritra sy ny miralenta. Araka ny voalazan'ny tondrozotra no soniavina dia nalefako tany amin'ny Andry Matoa filohan'ny tetezamista ny lisitra mirakitra ny anaran'olona no fantenako ny ainga amin'ny lisitra faobe natolotry ny vondrona politika nanao soniany tondrozotra. Taorian'izany dia nanendry ireto mpikambana amin'ny governemanta ireto ny filohan'ny tetezamita. Natao ny ezaka rehetra mba hahafahana mampandeha aingana ny raharaham-panjakana. Ny tanjona iraisana dia ny ivoahana amin'ny krizy ary atongavana amin'ny repoblika vaovao. Ity governemanta voalatsangana ity dia vokatry ny fanarahana ary iraisan'ny firenena noho izy nampidirana ny ankolafy rehetra nanao sonian'ny tetezamita. Ny tondrozotra azafady, ny taky finiavana ny nananganina ity governemanta ity. Samy namolaka ny ambompony ary nampandevitra ny tombontsoany manokana ny tsirairay ka tonga amin'izao marimaritra iraisana izao. Mety tsy mifanaraka amin'ny fanirin'ny ankolafy sy vondrona politika sasantsasany nanao sonia ny tondrozotra ny fandrafetana ity governemanta ity. Kanefa mba hialana amin'izao krizy lavareny izao ho fitsonjovana ny tombontsoam-pirenena ary soroana ny fiantraikan'izany eo amin'ny fiainan'ny vahoaka malagasy dia tsy maintsy miroso isika ary manome toky aho fa hiezaka mba hampandeha sy hampizotra ny raharaham-pirenena amin'ny alalan'ity governemanta ity. Koa manomantso avy indray koa ny tenako mba hatratrarana izany tanjona izany. Ny fomba fiasa amin'izany dia ny fifampidiniana sy ny fifampiarana amin'ny ankolafy rehetra indrindraindrindra amin'ireo tomponandraikitra amin'ny seny. Atao izay iverena ny fahatoniana amin'ny fomba haingana eto amin'ny firenena koa tokony hatsahatra ny fifananjehana manana endrika politika. Eo an-daniny
Simenzi atoze ya mpuzuta nzaka nsendavani ni fia na pirene na yewa mlafne rehetra. Aratui karena sosiali. Ama fisi na nfandresena amni piara mumbunantuka etu antwerena sini anivelani indinda indinda iri upamatsivu.